Show on the beat. Salama tompoko, manasa anao, manasa anao hanaraka vaovao, vaovao an-tsary, vaovao an-tsera, vaovao an-kira tsy mba mitanila. Salama tompoko, manasa anao, manasa anao hanaraka vaovao, vaovao an-tsary, vaovao an-tsera, vaovao an-kira tsy mba mitanila. Salama. Akory aby, raha Malagasy, manasa anao hanaraka kilasy. Ke ino pasy, tantarao basy, lesona ty ka mba hapasipasy. Tanana iaraha-manasa, mikohaka kionona sarona vavy, iray metatra raha manaja, avy lavitra raha iarahaba. Aza adino manao aro-tava, saromana orona vava. Raha Malagasy mifohaza, fa de ka contact lava. Mamelà anay hilaza mazava ny vaovao malaza fa tsy mifandanja ny salama sy ny malady. Be ny nataon'ny corona salady, tafakatra mille sady. Sady 9 ny forme grave ny androany alahady, 20 cas raha isaina, raha 10 no namoy aina. Tompoko lahy, tompoko vavy, zao ndray ny vaovao tany Tamatave, Analamalotra tetezambara, noana ka de mivoaka ny trano, ny porteur sain, zay notazomina tamin'ny école de formation des techniciens agricoles. Point. Tara amin'ny fanateran-tsakafo, noho izany de tsy voaara-maso ka de nitady sakafo tany, ivoloina fokontany. Zany. Vakovava ny olona, kay le, fa randro ka le, karaha zombie zare, matsiaro lasopy zare, gaga ny ra-tanàna, nihanahana nitovy amin'ny gana, nisy ny niantso amin'ny ben'ny tanàna, nisy ny nanidy trano avy hatrany, manamafy amin'ny fisian'izany ny mponina sy ny mpiara-monina any, f'efa tsy hita zay niparitany, zay vao teo ny manam-pahefana, ny olana atahorana fa sao nifandray tamin'olona, ny vahaolana tokony atao, atao fitiliana ny fokontany ao, tompon'andraikitra ataovy serre fa de manala baraka nare, zatra ny taran'ny lera fiasana hatramin'ny kaly asiana fatarana, lafiratsin'izany, zato tsy hita zay nombany, tairo atao mbay mitady zay tratra de gadraina am-balatavoahangy. Tantara! Elaza mampime, tsy tambiny gadra efa be de be, efa magnano cholestéré, mbola 13 contaminé, awa bala tavoahangy, fonja anita maga, virus mana savangy, hinan henan gadra, prisonnier efa confiné tsy parcelle fa par terre mintsy, donc migadra au carré de miara migadra amin'ny virus, vokiso tsara ny gadra ao, sao mosary de hivoaka tao, de avy eo hifampitadiavana, hanamantsina ny tanindrazana. Ry vahoaka malagasy sahia mitaraina fa za migafy, fa raha mitohy ihany zao mantsy de tsika jiaby no miara-maty. Resaka kinônanôna lava no nampitokona an'ireo tamaga de avy eo mifanome tsiny, aboraka hatramin'ny secret fahiny. Nisy niteny, tatsambonareo no nahatonga ireny. Nisy nilaza, le vanin-tanà no naka ty tamaga, samy may vava. Kokoa nareo avy any Koety e, miverena any hono fa tsy mety e, laingako zany fa zao, aiza nareo fa ho atao vaovao. Aty vodivorona zay matory, mihiboka mandritra 15 jours. De tandremo ary mitsôtsôkanina fa to de alefanay roplanina. Endre tsara de au revoir, manahoana koa zay village voara any Andotapenaka any zany fa henoko natao hopitaly. Ho an'ireo marary corona, manaiky protocole 3 hanaovana essai clinique ny vahin'ny village voarantsika. Fenoarivo alakamisy ny talata. Ny talata. Niditra sekoly ny virus mba haka baka. Haka baka. Ny côte mpianatra 4 taon-dray hita kaka. Hitanao zay. Mba ajanony ny fampianarana fa tena tsy zaka. Ya. Manahoana tokoa ny resaka bosy, sa kinina amin'i Jesosy? Eny e, tokony asiana hevitra, raha tsy izany ireo ankizy zezika. Tsika aloha zao de crise mihitsy, voafelaka hatramin'ny touristique, ny guide mahatsiaro mpanao visite, tsisy mpaka sary sy mpanao clip, ohatra parc Isalo, tena tsisy vazaha nandalondalo, nefa volana ohatr'izao, 4000 ny vahiny ao. Hey, publicité. Résistant et sympa comme ton papa. Pour la fête des pères, profitez de 20% de remise sur tous les smartphones Telma. Et le Titan est à seulement 149 000 arrière TTC. Rendez-vous vite en Telma Shop. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement. MN Communication, tous vos vœux seront plus qu'exaucés. Ndao ary kôsgaleoka e! Levana corona ny dibà de makaleo Autorisez-vous galeoka e! Mandoro ny miaty divana makafoka kosy ateo. Jeu de risque mafanafana de aiza ho aiza fahasalamana tsy fantatra na firy dosage ary tsy mirano nanao azy rehefa toaka rangahy de mitovy gany ny toaka vazaha fanafody ry tompoko lahy ry tompoko vavy simba amin'izany ny seha-tambavy. Nilaza ny solombavambahoaka Jean Brunel, tsy dmel tsy nisotro toaka nijoro vavolombelona hoe tsy nisy foko teto Gasikara tsy nampiasa ny Ambodivoara rehefa manao fomban-drazana, tena marina aloha ny voalazany. Mangatapady, DTG, manala fady, DTG, mamonjy faty, DTG, mampiady mivady fa désolé, tsika rangaha aza mialon-jafy sa vita gasy de lazaina ratsy, labiera tsy mandeha atsinjarany, toaka gasy mora ny sarany. TG vaovao be! Toaka gasy vita gasy mampivingivina ery! Hitanao eny amin'ny fanaovana cossom mahazatra anao. Ok zao, tany Sorano, fandravana trano, Monsieur Naina tsy te halala fa velirano, tsy hoe resaka Ambodivoara, zanga mamo, ny fivarotana amin'ny trottoir arodano, tsisy kianina ben'ny tanàna, malalaka ny lalako-mbana, tohanako 100% fa ny atody tsy miady am-bato. Le olona nesorina ao teo, aiza ny ivelomany avy eo, aza gaga raha misy mampiaka-peo, mi-greve eny amin'ny biraonareo, lasa ka lasa fa rafangana, fanararaotana fahefana, lasa tia tena sy tia vola de nanodikodina vary mora, olona fito nanao ny afera, efatra lehilahy telo apela, ao ny tale iraisam-paritra, assistant parlemantera, nogadraina fa tia tena, mambotry firenena, ny sasany tsy misakafo, ny vary mora hovidiany lafo. 15 tafo trano mahain'ny afo tao Manarintsoa tao mpanendy kafe no nahatonga izao na nitondrahana rano kafe noho ny rivotra dia tsy voafehy ka tonga amin'izay ny pompier dia tsy nitondra na kaopy dite tsisy namony ainy tamin'izay fa be ny fananana may rano kafe no nahatonga an'iny dia ny Ambodivoara no mason-tsiny saison koa ity bandy tokony ho any Ambalatavoahangy dia hetsaina tsy ampy manangy na nisotro TGE 10 tavoahangy. Mpianatra manaonao foana, nanolana zavavy 8 taona, nentiny tanaty ala, dia nanambana antsy ledala. Aina sahanina, zaza ratsy taiza tsy vanona. Ialana tsiny fa nahatezitra fa raha hitako iny nataoko zezika. Soa fa tratran'ireo polisy, nadoboka vonjimaika mintsy. Dia hoe tsy ampy taona dia tsy migadra, gadra ho any fa ho hay le ho azy any. Hofaranako amin'izay izy ity, misaotra nanaraka sy nankafy, ny hafatra ho an'ny rehetra, tsotra dia tsotra manaraha fepetra. Manaova cache bouche rehefa mivoaka, izay tsy misarona tsy bogosy, ny resaka tsy atao lava loatra fa mandra-pihaona ary dia misaotra. Rehefa tonga ny fetin'ny papa, omeo cadeau izy, araraoty ny finday titan fa misy fihenam-by. Phone mafy miaritra, phone mahafinaritra. Mankanesa eny amin'ny shop Telma, dia avy eo enao misafidy. Telma, safidiko voaloha eto Gasikara. Misaotra anao nanaraka vaovao antsara, antsira, ankira, tsy mitanila, sur.